Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 22 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 23 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny fampitandremana mikasika ny hamafin'ny rivotra. Tombanana hery na hery be hatrany kosa ny ranomasina any amorontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Vinavinaina ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja. Hahatratra 4,5 metatra indraindray manomboka ny alakamisy 23 aprily 2026 alina. Mahazo fampitandremana miloko maitso ny any Morombe hatrany Taolagnaro. Entanina izany ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana malefaka indraindray, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 35 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra, Anonjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any avaratr'i Vohemar. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Anorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonja be na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra ny alina. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Hiovaova mitsoka ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa ny manakaiky an'ny tanjona Pombaomby sy Analalava ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra. Hahatratra 1 metatra indraindray manakaiky ny tanjona Pombaomby.